Avy hatrany dia hisintona isika ho amin'ilay vaovao vao nafana ihany koa omaly izy ity. Tra-tehaka teny Ivato ny volamena 53,7 kilao saika aondrana an-tsokosoko. Volamena 53,7 kilao saika aondrana an-tsokosoko izay nisy taratasy sandoka no tratran'ny mpitandro filaminana teny Ivato teny, ary raha ny fanadihadiana azo dia nisandoka ho mpiasan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny ity olona ity. Dia nitohy moa ny fanadihadiana ao anatin'izany ary efa napetraka ao amin'ny banky foiben'i Madagasikara kosa ilay volamena. Ny fanontaniana mipetraka amin'ny tsirairay avy dia ireny izany izao ny tratra ary ny tsy tratra mba tahaka ny ahoana? Atsimo tany, kaominina Mitsinjo be Betanimena, distrikan'i Toliara faharoa. Raikitra ny fandoroana pneu sy ny tabataba nataon'ireo tsy manaiky ny voka-pifidianana navoaka omaly. Voalazan'izy ireo mantsy fa ny kandidà tsy miankina, i Pecto na i Nandrasana Augustin no nilaza fa lany teo anivon'ny SRMV kanefa nivadika ny rasa rehefa nivoaka ny valim-pifidianana vonjimaika fa dia ny kandidà Nirmar no nivoaka ho mpandresy. Dia tany amin'ny Tsonivonto izany no nanaintaina kanefa ny olona handrandrana tsy hanafenana losola, ny olona hitsabo tsy hanafenan-karetina ary dia tsy nanafina ihany koa izany ny vahoaka tany amin'ny faritra atsimo tany fa dia nandoro pneu izy ireo nanamarika ny tsy fankasitrahany an'izao atao hoe valim-pifidianana vonjimaika navoakan'ny Ceni Madagasikara izao. Tamin'ny Ceni dia lasa 2103 ty ahy de 2107 ty ahy Hilary Robert numéro 3. Eo zany zahay gaga hoe ino gn'antony. Fampialiagn'olo ato amin'ny commune Mitsinjo Betanimena va gny tian'ny fanja tian'ny Ceni hatao sa ino? Ka io zany tsy henkenay ankitsirano ary zahay tsy haligny ny résultat officiel zay haboakin'ny tribunal administratif amin'ny janvier zao. Fa hisy raha mandriaky nge eto am commune Mitsinjo na misy zandaro na hisy polisy na hisy miaramila zahay le gadra zahay le vonoe fa safidim-bahoaka io tompoko tsy vonoe zaho tsy arirarira io lalenta zahay commune Mitsinjo tsy enkenay io tsy enkenay ankitsirano satria fampialiagn'olo vato baka eto i vato ny hitan'ny ceni baka eto io. Vomaika gn'olo nangala-bato nahatraranay vato koa tegna Betsinjaka amy salle numéro 3 nampiasa kara-panondro ta Besasavy nampiasa kara-panondro hosoky zay nanaovanay sommation interpellative zay nataony huissier anagnanay io données mikasika an'io ary nalefanay requête io tany amy tribunal administratif fe mbo tsy mivaly moa zany eto ceni mahitaky vato Efatsy be efatsy be bevata aminay zato vato vato efatsy zany satria tsy zany ny safidim-bahoaky ka ambarako eto sy ireo lambako iaby sy ireo staff ary agnatin'ity commune misy Betanimena ty fa tsy henkenay ary tsy henkenay tompoko lahy sy tompoko vavy fa engao la lenta eto zahay. Vao azo mera PV zao, PV isam-pokontany nazahoany 2107 zao mbo vao azo. Vaovao hafa kely, trangam-piarahamonina indray koa nanohiantsika an'izany ihany koa satria dia hafahafa. Tahaka le merina mividy coco a! Nga tsisy malemilemy noho itony azafady tompoko hoy le kivazivazin'ny eny ambany tanàna izay. Inona zavatra nitranga? Nosakanan'ny mpitondra jog 90 ilay moto Kimco G5. Rehefa nosakanan'ilay jog dia nilaza fa ampio aho hoy izy fa misy tsy mety ilay moto. Rehefa variana nanampy teo anefa ilay tompon'ilay Kimco G5 izay ngeza noho ny Lejoke dia noentin'ity ranamana ity nangalarina avy hatrany ilay moto ngeza izay mba nanampy azy. Izao anefa no nitranga, ny taratasin'ilay joky dia tavela tao anatiny avokoa ny mombamomba an'ilay lehilahy izay nangalatra an'ilay Kimco G5 ka dia noraisim-potsiny. Noraisim-potsiny ity farany rehefa natao ny fanadihadiana teo anivon'ny polisim-pirenena malagasy. Anisan'ny nahatsikaiky ihany satria dia hoy ny hafatry ny ato amin'ny Top Radio hoe mila ianarana ihany na dia ny mangalatra aza amin'izao fotoana ny fandrosoana izao. Hisintaka kely ho any ivelany any isika, ho any amin-dry zareo be kintana any ihany koa ny hamaranantsika an'ity Top Maso maraina ity dia any amin'i ry Donald Trump any. Hanafoana ny transgenre i Donald Trump. Ny transgenre dia ilay fanovana ny fananahany mety ho lahy na mety ho vavy ihany koa araka izany noho ny teknolojia amin'izao fotoana. Ny 22 desambra lasa teo dia nilaza ny hanao sonia didim-panjakana hanafoanana ny transgenre i Donald Trump rehefa tafaverina eo amin'ny Maison Blanche ny tenany ary nanamafy izy fa tsy misy ankoatra ny lahy sy vavy ihany ny politika ofisialin'i Etazonia. Eny ary e! Ee dia izay araka izay efa feon-kira henonao izay dia tonga soa indray ianao ato anatin'ny tapany faharoa ny fanadihadiana ara-politika sy ny maro isan-karazany sy ny politika ihany fa eny fa na ny trangam-piarahamonina ihany koa ary ny ny ara-panatanjahantena ihany koa sy ny sisa sy ny sisa fa dia miarahaba Bruto a, zoky be ray aman-dreny hay ahoana? Salama tsara? Io misy dona-tsetroka be any Toliara. Ie. Dia mankasitraka ny mpihaino aloha mbola manjohy antsika hatrany amin'izao fotoana izao 24 desambra efa miomakomana daholo aloha. Ho an'ny ankamaroan'ny kristianina izany manerana an'izao tontolo izao, indrindra fa ny eto Madagasikara, tsy diso anjara amin'izany. Hitsena ny Mpamonjy satria dia amin'ity anio ity izany misy ny hoe sasak'alina. Dia efa mihainkenina daholo ny eny amin'ireny ataontsika hoe trano fiangonana maro samihafa ireny, miomanana, fiomanana ho amin'izany. Eo ny amin'ny ataontsika hoe hita maso, ny trano fiangonana, ny toeram-pivavahana. Fa ny olombelona ihany koa, ny kristianina amin'ny ankapobeny dia efa manohana, manomana ny fo amam-panahy. ho amin'izany hoe fitsenana ny Mpamonjy izany satria mba hoe Krismasy fandresena. Fa etsy ankilany etsy izany rehefa mijery ny gazety mivoaka isan'andro ianao izany ry Dany a, sy ireny ataontsika hoe fampitam-baovao maro samihafa e, dia ohatran'ny tsy milamina izany. Dia mandeha io maraina io izany dia miresadresaka amin'ny olona sady misotro kafe maraina dia ahoana? Ahoana ary Brito a? Tena mba misy hevitra ve izany ilay hoe mba hanemorana kely an'ity Krismasy ity? Dia hoe fa inona indray ary? Tena rehefa nandinika an'ilay izy ary ny Riatiana dia ry zalahy ireo izany tena mpiondana an'ilay hiran'i, ilay hiran'i Bobo Mahavanona. Andriamanitro, zao dia mba misy afera ho an, hitanao ilay misy hoe afera? Ein dia tena ireto koa dia tena mahita atao mihitsy hoe ahoana indray izany hoe sao dia mba misy fika hono ny hanemorana kely an'ilay krismasy fa ahoana hoa? Tena tsy milamina ity e! Dia eo izany ilay izy le vitsivitsy mitangorona eo a! Le amin'ny lafiny hoe tena le hoe tsy manana an'le izy mihitsy ho an'le hoe hanaovana fety, de zay fa le krismasy ve tena fety aloha sa ahoana e? De ve tsy tena tsy maintsy mba hoe fety ihany le izy raha bry fa tena fa aiza de tena hoe ein nefa le hoe tsy manana amin'izany tena tsy ao mihitsy, de ao indray zany le misy an'le milahatra an'le, taiza le nisy an'le filaharana be manodidina iny? Teny amin'ny digy sy eny amin'ny course ny manodidina. De hoe manakory aby le de tena ohatran'le hiran'ny feon'ala indray zay hoe akory aby, hitanao le lasa tena vitavitaina amin'ny hirahira zany le izy, ny hafanana midonaka, ny tany an-tanàna nilozana, ny filaharana atao, nefa amin'io zany efa misy zokiolona be mihitsy de de zay aho tena mantsy an-dralahy hoe tena tian'ity fitondrana ity rangahy le mampilahatra olona, satria rehefa nanontaniako zany le, za aloha tsy hiteny a, fa mahita an'le sary mitanjozotra manaraka ny sisin'ny arabe manodidina, Dia hoe ahoana ary izany? Dia hoe tena navory tamin'io toerana io, dia ankoatran'ilay tao anaty kianja izany ilay izy ry Ndriatiana. Dia hoe avy aiza daholo ireo? Dia hoe tena mponina eny amin'ny faritra Ankasina, Andohatapenina, ah misy avy any amin'ny toerana hafa mihitsy. Dia hoe fa angaha dia tsy mba nisy fika mihitsy? Izay moa ilay filazan'ilay izy, hoe tsy mba nisy tetika mihitsy ve nanaovana ilay izy tany amin'ny fokontany fa tsy maintsy atoby amin'ny toerana anankiray sa tsy hita tsara hoe hoe izao ny endriky ny fahantrana aty aminay. Ny olona ireny hafepenina mihitsy. Hoe tena hoe tsy atao fanta-bahoaka hoe tena sahirana tsika amin'ity andro fety ity a! De zay zany le zavatra mitranga amin'ny anankiray de tena fahasahiranana be nen'ny olona am'le hoe any de tsy ifanomezan-tsiny kosa rangahy io fa ny olona ange zay sitrany ahay fa tena efa tsy zaka vidiana ange satria manontany ny vidin'ny vary ianao amiko aloha de ohatrinona le izy ry Nitiana ny vary gasy? Efa manafosafosafo be an'izany a! Aza tononina intsony le hoe 4000 ein satria tena ein! Dia sitrany hoe mba mahazo an'io satria mba misy vola 100 mbola ho ampiana 50 100 k'iza indray ary ny anazava dia mba tsy maintsy mba miafy kely satria le hoe maninona iny indray iza indray le mihira an'iny hoe miaritraritra kely vao rôle dia zay zany Miaritra kely ny quinze dia dix sept cinq. Ino a? Hoe miaritraritra kely vao rôle fa aiza dia tena hoe dia izao zany dia eo mahita an'ilay izy eo dia raikitra ny ady hevitra tsika moa zany le mba hoe tena andao rangah mba velomina ny ady hevitra eny an-tanàna dia hozy indray ry hitary zany. Ory Brito a! Dia ireo olona ireo ve izany izao raha ohatra hoe hiasa ve izany mbola vonona hiasa sa tena hoe tena mitavandra fanomezana foana? Tena ohatran'ny ady hevitra vao sokafana izany teneninao izany hoa a! Tena za reto mbola ohatran'ny tonga saina hoe raha ohatra izany hoe tena hiasa. De tena averina amle ny hatsembohan'ny tavanao ny hinananao, tena ozy de ozy izy le anakiray ty tsy hanana anle tokony izy, fa heverin'lah fa tsy nitsemboka ve izy io fa nahazo anle 100 000 ariary fa zay nge tsemboka be ny lahatra teo nandany fotoana e, de ah tena tsy vita mihitsy koa le izy ry ndry aty tao anaty, za mihitsy zany miheno fotsiny hoe ohatrohatran'zany zany ny fari-pahatakarana an'ity zavatra ity fa tena ohatrany tady le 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 fanontanian'le namana anakiray zany hoe tena raha hoe hiasa ve zany ireo olo ireo mahavita hiaritra ohatran'io. Tena ohatran'ny tena efa tratran'le hoe miandry fanomezana ity a! De eo ary zany hoe sao de efa le fitondrana ity kosa ary efa tady hanomana ny sain'ny olona? Inona le homanina ny saina ry Dany? Le hoe misy an'le hoe Etat providence, Etat hitanao zany le hoe karakarain'ny olona e, sosialy kokoa zany le izy, or angamba misy fanomezana omena anareo eo rehefa am'le ohatran'izay le izy a, de sahirakiran-dava eo zany e. De tena hoe ho kitihana, zany nge le mahatonga an'le olona mety halaim-panahy hoe ndao kitihana le lalam-panorenana ovaina amin'ny mampety antsika le izy fa ny olona kay ohatrany efa mety aminy ity zavatra ity hoe hanao fety tsika. De zao zany le tena tsisy mieritreritra ze delestazy hoe tena nareo kosa angamba mandeha ny jiro ndry aty nareo ohatran'ny tsy hitako mimenomenona mihitsy an! De tena ny anay zao vao entina mandeha hoe tena hiatsembohan'ny tavanao ny hampitsotra ny akanjonao satria tsy pasohana intsony le izy zany ny tena marina, tsy pasohana mandeha fa tonga de. Anisan'ny nolazaina vao maraina teo mihitsy moa zany niteny anah hoe tsy mimenomenona mihitsy efa leo mimenomenona Efa leo mimenomenona efa leo an'le mimenomenona makaleo be nge le Efa loha tapaka. De tena hoe ahoana? De le akanjo zany zao efa tena hoe na vao misy tady hikitikitika amin'ny vovoka de efa ialana mihitsy hoe ty mbola kopahana iny anaovana rahampitso, le rano hoa tsy mandeha, zany jerena hoe ahoana zany hoe de mandeha milamina be rehefa eny an-dalana tsy mahazo tsembotsemboka be fa manahirana be raha tsemboka le feno hatsembohana ny akanjo fa mbola ho ampiasaina indroa indroa intelo le izy, tena zany zany zao no voatery tsy maintsy atao kajy mirindra ao anatin'le fandehan'ny raharaha de tena de ahoana ary ty fandehany ty, de etsy koa le fahasahiranana aterak'le Voka-pifidianana. Io koa zany mbola problema be mihitsy ilay izy. Eto Antananarivo fanambarana, ny any avy Toamasina eny amin'ny arabe, ny any Toliara mandrehitra afo eny amin'ny arabe mihitsy an, satria hoe fa naninona indray ity zavatra niova ity, aiza ko. Tady ampifangaro ron-drahalahy nge le pecto sy ny suppositoire ry ndry aty e, ilay izy tena efa ohatran'ny hafahafa be an, ny suppositoire manko tonga dia manjavona an. Ny pecto zany mba mety hoe ao ananonanona ao le mba any any Toliara hono nisy an'izany hoe tena pecto premier tour tany amle avoakan'ny SRMV zany a, fa aty suppositoire ary amin'ny deuxième tour tsy hitanay le vato sasany zany tao anatin'le lokony maha samy hafa lokony maha samy hafa lokony sisa maha samy hafa azy. Koa nanjavona hono ny vatony sasany de tonga de niova indray le izy tany ananona ary de olana be. Ny any zany tonga de tsisy alaro alaro fa tonga de ny olona tonga de sady ary mihorakoraka mitabataba manakan-dalana hoe tsy azo ekena ity. Dia zany zany ny zavatra mitranga, inona ny fehiny zany ry zalahy? Tena tsy tony mihitsy ity krismasy ity, zay nge no mety mahatonga ny olona miteny hoe azo ahemotra kely ve le izy? Mbola alefalefantsika eny antsefatsefany eny sady manala sorisory le hiran'i Bobo mahavanona iny ry ndry tena ao anatin'ilay izy fa tena tena hafahafa be nge le fandehan'le raharaha, tena mbola tsisy krismasy ohatran'ity na amin'ity 2024 ity zany hoe tena raha hoe tena ao anatin'ny fifantohan-tsaina fa hitsena amin'ny mpamonjy zany vao krismasy fandresena, lava-doza le mitranga ary tena hoe tena. Ary sao dia kalisy nge misy mieritreritra an'izany e! Hoe ny Mpamonjy rehefa tonga dia nisafidy any amin'ilay toerana tena fahantrana mangitsokitsoka, tany amin'ny tranon'omby. Dia misy mieritreritra izany hoe atao an'izany ilay tsenana an'ilay krismasy koa ilay izy. Hoe ataovy sahirankirana mihitsy izany, tena mijaly, henina. Satria izany ny, ny, ny krismasy tamin'izany fotoana dia any amin'ny 2500 taona lasa tena fihemorana pro max koa satria ry ndry tena, tena fihemorana pro, za zao eny an-tanàna. Tamin'ny mbola taloha aloha, tena mbola any amin'ny le 15 dia efa mirentirenty ny jiro krismasy hatrany ivelan'ny trano ary efa arehitra le jiro a, efa tsy vitan'ny ao an-trano intsony le firavahana an'le izy fa hatrany ivelan'le izy efa fa amin'izao asa na tangorona angamba samy mba hoe ao Mahameza kely fa tangorona eto Ambohijatovo le izy, mety zay koa angamba no nahatonga an'le izy e, ohatran'ny tsy dia mahita loatra any amin'le tokantrano zany le hitanao le girigirilandy le jiro mibibika. Hay le izy etsy Ambohijatovo. Mety ho tahotry ny Ianao afindra eny Ambohijatovo dia eny daholo no mba mijerijery jiro grave koa le izy ry Ndriatiana. Le le ve zany tsisy délestage eo Ambohijatovo eo? Zay aloha zany. Mirehitra foana zany eo 24 heures sur 24. Hay amin'ny atoandro kosa ve moa inona no atao nefa mba hoe mandra-parain'ny andro ve zany mirehitra foana le ao ananona eo satria ny avy any tanàna mantsy mba mety misafidy hoe Miakatra eny. Gagagaga mihitsy le tena eh! Ozy ndray ty hivoaka am sasakalina ty nareo mampiahiahy nareo le olona anie mba hijerijiro hoe rehefa tsisy ihany ao an-trano de andao any Ambohijatovo misahirana kely ao anatin'ilay izy. Téléphone 034 14. 102 80, 033 14 102 80, 032 11 102 80, WhatsApp +261 32 11 102 80. Ie, izay le midika fa miaraka eto indray tsika manomboka izao an ho an'ny fanehoan-kevitra satria ity moa andro 24 desambra. Ny ahy izao no tena mba mino aho fa ny fanehoan-kevitry ny olona eo ry Ndriatiana dia tsy hanontany amin'ny antsipiriany hoe an'iza indray le volamena saika tratra iny. Tratra moa le izy izany fa tsy hoe saika e! Ein, 53 kilos. Tamin'ny herinandro tary efa nisy 23 kilos an. Ein, dia ity an nisy hoe 53 kilos. Dia nisy voatonontonona izany hoe tompon'andraikitra mpiasa eo anivon'ny minisiteran'ny raharaham-bahiny. Fa io mpiasa io, atao antity izany izy izany izao, karohana. Ein, izay izany hoe nanao faux et usage de faux. Izany hoe nisandoka, nisandoka andraikitra izany izy izany e. Nampiasa taratasy ihany. Dia fa rehefa natao ny fikarokarohana an'ilay an'io an, izy tena manana orinasa an, manana orinasa ilay mpiasa ao amin'ny minisiteran'ny raharaham-bahiny io. Ary misehatra amin'ny lafiny zavatra maro, amin'ny lafiny resaka commercial sy ny sisa ka ho hita eo moa izany fa dia efa karokarohana izany ranamana amin'izao fotoana izao fa izany no zava-misy. Izay ilay hoe rehefa misy zavatra mitranga any atsimo dia mba toditodio any avaratra fa tsy hay tsy hay izay misy any a! Sady faraparana indray ity ny taona eh! Faraparana indray ity ny taona dia efa misy jeu de 73 miainga izany koa ange ilay izy e! Ary ohatran'ny mandeha io a! Manisy tsika 13, hitanao? 12, hitanao dia misy jeu de trois hafahafa izany ilay izy dia hein ataovy eo ihany. Zay aho fa jeu de main. Eny tompoko. Ary ahoana hoa mahatonga an'izany ry Brito a? Manao ahoana aloha ianao e? Manao ahoana e? Salama e. Salama e. Salama e. Salama. Aloha nareo aloha miarahaba tratra ny 24 décembre dia mba hanao fety milamina raha mety tenenina ny sambatra angamba mba ho ara-dalàna ny zahatra atao amin'izany 24 desambra izany rahampitso dia hitombo ny fahasoavana sy ny fitahiana. Efa maneno ve ny gisa sy ny vorontsiloza any an-tanàna aloha sa ahoana ny fandehany? Eh, manaraka izany dia ity teneninareo ity hoe efa inona indray izany izao no alefa any amin'ilay ilay olona nitokona tamin'ilay valim-pifidianana, miaramila sa zandary sa polisy? Iza izany no requisitionner-ny handeha ho any amin'izany satria efa tsy maintsy izay indray ny tsindry hiseho eo ka. Mivadika ny voka-pifidianana hoe ny tokony ho lany tsy lany an, tokony tsy lany indray no lasa lany. Dia izany foana izany no iainantsika eto. Ka io izany tsy fantatra intsony izany ny tena fiainan'ilay firenena e. Raha ndeha ho tenenina hoe kibokiboin'ny marina azo lakana hatrany taloha fa ao anatin'izao fahantrana izao, Dia ilay député-n'ny faritra fahadimy indray no tena. Fa arakaraky ny mampahantra ny olona hono vao mainka itiavan'ny olona azy. Satria ny antony dia hoe mahalala ny hevitra tokony hampiadanana an'ilay olona mahantra hono izany ry zareo. Dia gaga ianao mieritreritra an'izy hoe hay ve izany izany no tena style an'ity fitantanana ity firenena ity? Izany hoe ny hampahantrana azy mihitsy. Izao izany dia Mibanaka tanteraka indray ny any amin'i Madagasikara. Nanomboka tamin'ny 73 dia jereo hatrany fa mihena mihena dia ny sasany mitombo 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 indray. Izay hita moa izany dia izao, tsisy la tsisy latsaka mihitsy ny hoe 13 hoe, 53 hoe, 73 hoe, 33 hoe. Dia ilay kely io izany tena ao anatiny foana. Dia raha izao izany no mitohy dia tsy fantatro hoe iza marina ary izany no tena tokony ho atidoha amin'ny fanondranana volamena an-tsokosoko io. Nefa efa nohalalahana ny atao hoe fivoahana famoahana an'ireny. Dia mbola misy ihany izany ny zavatra ohatran'izany. Ka io ve raha tsy olona manana fahefana ao anatin'ny fanjakana moa rangaha afaka hanao an'izany fa izany koa tsy misy olona. Ee. Zay mihitsy ange. Dia mba ho andrasana moa izany hoe misy anarana efa tambazotra ve le izy. Ay satria hafahafa be hoa. Ny tanao le aona le manapika jiro iny ry Nitiana? Rehefa any an-tanàna dia mba ataovy ihany koa ny anao ataovy 23 sa firy? Hoe 13, 12. Tchiou! Tcha! Izy aloha efa sotasota Ary le olona mihoraka be mihitsy le izy rehefa anaty le izy, tena merci ry Airtina. Rehefa fitsanana amin'ny taona vaovao iny no mety. Ary mino aho fa tena ary ohatran'izany koa zao rehefa misy an'le hoe 31 hifoha premier janvier. Eny hoa. 23. 22 tsisy hanao an'izany hoe 10 na ohatr'izany fa tonga de Ngeza na hoe- midiny, ngeza. Eh, hoe 33 de manisy ny 33 samy mety 80 tena manao jeu de trop. Lanja miakatra ilay izy ary ilay izy ohatran'ny hoe ny taolana ny nify ka mime zany fa tena mahamenatra ihany hoe Tsy mahantra atao nefa tsy atao mpanankarena. mahantra intsony rangahy nareo zay zay hitanao zany daholo ange rehefa votoaty kabary mandeha zany e. Eny Aleo raisina ty manakianina antso rehefa manaraka. nareo no nampahatra anay. Eh, zay aloha Eny tsy tompoko. hiteny intsony. Hmm. Eh, miarahaba anareo. Manao ahoana e? Eh, salama dia samy ho tratran'ny sivy ambin'ny folo kely aloha tsika dia tratran'ny krismasy rahampitso e. Mba iteniteneno mba ilazalazao vidin-kanina any aminareo aloha sao dia any aminareo no mora fa zany ange zao no manahirana eto. Inona moa no mety zako? Hein? Hitanao io mampalahelo be mahazo madinika ao amin'iny lalana mandeha Tsarasaotra iny ko vary teraka ary totoran'ny zalahy ka aiza moa ny Andriamanitra rangahy no tsy tezitra dia vita be. Grave hoa. Mampalahelo mahazo an'le madinika. Satria tonga tena dia ataoko mitobaka ao tanimbary moa le mitobaka ao tanimbary moa le rano tany amin'le ramble fanitarana iny zany zao. Oa rangahy tsy mampalahelo aho vary teraka no didiana forcé mena omby aloha dia tonga dia tsisy hakana ao zay miraikiraiky eo dia voatototra eo ny tany e. Mety mba mahazo fan Tanimbary. mahazo fanonerana ara-bola kosa angamba izy sa hoe ahoana? Dia inona koa eo. Dia mikasika amin'ity le resaka fifidianana ity rangahy. Io resaka volamena io no tena marina io zavatra familiviana an'le saim-bahoaka indray io aloha amin'le indroa kesika indroa zay ny teny an'izay. Asiany eo zany tsisy olona vita hamoaka an'io zany ahoana no nandritra an'izay tsisy mivoaka fa efa akaikin'izao anatin'ny mamay izao ny fifidianana vao avoaka dia any indray aloha ilay sain'ilay olona avilivily vao haingana teny izy tratra dia ty indray dia ohatran'izay foana ilay fikan'ilay fanjakana ary le zay anie le problème an'le antoko anankiray le tim e. Zao anao zao a le za tsy hoe sanatria mandata an-dry zareo am'le hoe miantso vonjy an'le firaisankinan'le candidat enina fa io le problème io zao. Anao vava lasa aloha nefa anao avy eo miantso vonjy an'le namanao ihany. Zay aloha fa saina fieritreretan'le antoko namana sasany niaraka nilatsaka tamin'ireo e. Zay le izy hoe atambaro ny hery aloha de vita eo ze atao amin'ity resaka fifidianana mivadika lany de avy eo tsy lany de avy eo indray ny sasany lany de zay le fandehany fa misaotra betsaka rangahy de samy tratran'ny krismasy rahampitso daholo e. Antsika rangahy dia mirary soa ho anao sy ny ankohonana ihany koa sy ny eny an-tanàna ho amin'izany hoe fety sambatra izany a! Ee, izay aloha ny zavatra misy izany dia efa nandeha moa ireny ny antso fa nanaitra kely ihany koa aloha ny tenin'ny président Ravalomanana ilay amin'ny alalan'ny firaisankina iny a! Izay nge efa niantso izy fa rehefa tsy hanina moa ny vahoaka dia iza moa izany ny tratran'ilay izy eo? Tena tonga dia any am-paratoka mihitsy koa izany fandehan'izany resaka izany hoa. Ndao aloha raisina raha misy antso vonona ao. Mankasitraka, miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Allo. Manao ahoana e? Allo. Eny ary. Ya, faly miarahaba anareo e, amin'izao ankatoky ny fetin'ny Noely izao. Mba miala le, miala kely amin'ilay mahazatra e. Fa ao anatin'ilay vohin-java-mahatratra. Tsy mba nanaitrantsika ihany ve ilay hoe isika no lehibe indrindra aty amin'ny fari-dranomasina Indiana? Efa mba inona no mba nomentsika an'ireto havantsika tatsy Mayotte raha vao tanteraka ilay judo? Mba ampietreretana kely ohatr'izany satria isika nosin'ny fitia, ny fitia, fitiavana raha ilay tarigetrantsika amin'ny Repoblika anefa dia Kômôrianina ireo, rahalahintsika ireo, na dia hoe frantsay aza, ny Kômôrianina tahaka azy izay tena mifanolana be aminy amin'ilay hoe zalahy frantsay Mahorais nanampy azy. Isika Malagasy raha tena hoe olon'ny fitia angamba mba nanome na dia fihetsehana fotsiny aza satria isika olona tompon'ny fihetsehana ihany aza ange amin'ilay maha olombelona dia tsy ohatran'ny tsy mba nisy a! Fa nisy! Azonareo disoana aloha raha any dia miala tsiny fa izay ilay zavatra amin'izao andro krismasy izao e! Fa ny olona moa izany dia hijoro e! Henjana be ilay miteny ny Transparence International a! Henjana be mihitsy! Fa dia ireny moa fampieritreretana fa dia mirary krismasy sambatra ho azy isany dia mba jerijereo ny namantsika Mayotte misaotra e! Ie, satria Mayotte izany ange raha ohatra manao mitsoro menotra kely ry zalahy tena mifamatotra ara-tantara amin'i Madagasikara e! I Mayotte misy tamin'ny andron'i Michel Andriantsoly sy ny sisa tamin'ny fotoan'izany a, tena misy lien historique be mihitsy a amin'i Mayotte sy Madagasikara mba tsy ilazana hoe aminay lafiny ataontsika hoe tara- razana zany tena ao mihitsy zany. Faharoa Haino aman-jery moa ity izany dia tsy maintsy mba miarahaba kely ihany ny namana ao amin'ny televiziona malagasy fa fetin-dry zalahy koa androany. Tsy ilay mpiasa ny fety a! Fa ilay haino aman-jerim-bahoaka io izany dia isan'ny mitsingerina amin'ity 24 décembre ity ny taona nisiany. Eh, televiziona. Izay efa nianjadian'ny zavatra maro ihany koa izany. Efa nitety vanim-potoana izany. Televiziona izany dia kopakopa-tanana ho an'ireo ekipa sy rehetra rehetra izay mbola manajary sy mamelona sy mampiodina an'izany ho an'ny tombontsoan'ity firenena ity. Ndao ary aloha raisina ny antso manaraka, miarahaba tompoko. Manao ahoana e? Ay, manao ahoana e? Salama tompoko. Ary efa akaiky indray ilay izy fa ohatran'ny malefadefa-piteny izany ianao, fa ahoana ny fandehany e? Tokony efa akaiky kely vao tokony miakatra. Mifampiarahaba zoky lahy. Eny ary. Dia ny fety moa tsy hoe miandry 24 vao inona fa soa ihany izany selon baiboly, soa ihany fa ny Tompo Jesosy ho an'izay mino a! Io zany tsy mba manery zany fa proposition ny anazy hoe ty misy famonjena mba raiso ry lela-paladia e! Resinareo ve le adversera fanahy ratsy sa tsy resina? Ty misy misy mpamonjy tsisy pentina nefa de nanolotra ny ainy ary de nandresy ny fahafatesana, eo zany no tena zava-dehibe. De ny anahy no mba tiako zaraina kely, misaotra anareo nandray androany fa zava-dehibe. Le hitanareo dadabe noely ah fitahantsika ny ankizy. Tsisy dadabe noely, ny dadabe noely dia olombelona mino. Za rehefa mividy kilalaon'ny ankizy tonga dia hoe dada mividy an'io. Dia satria aty matoria ianao dia apetraka dadabe. Lasa takon'ilay dadabe noely ilay Jesosy. Afaka tenenina amin'ny ankizy ange hoe tonga Jesosy zazakely hamonjy antsika. Fa takonan'le le dadabe noely. Izay zany le mba ifampizarana de le zavatra iainantsika zany an, na le hira mandeha teo na ny an, aza gaga tsika. Be dia be ny hira manontany hoe fa ahoana e? Fa tsotra be, tsotra io rehefa tena azontsika le izy, mamaky baiboly fotsiny, misafidy, misafidy an'le Mpahary amin'ny amin'ny fomba ahoana? Mba ho Andriamanitr'io firenentsika, atao ao anaty lalam-panorenana, ho fantatr'izao tontolo izao, ary tena. Pays unique au monde dia ny solution unique au monde. Tsy maka tahaka tsika fa alain-tahaka. Fa ny andrasana amintsika dia safidy. Rehefa misafidy tsika dia miditra an-tsehatra amin'izay ilay Mpahary. Fa amin'izao izany izy mijery fotsiny. Ohatran'ny hoe zaza maditra tsika dia tsy manary antsika izy fa avelany tsika eo dia rehefa tena any ange tsika hiantso azy hoe oh my God, oh my God e. Ohatran'izay hoa. Ny sinoa izao miantso izy fa miara-lentika aminy ilay God-ny. Tsika mety tia fanazavana kare momba ny sinoa hoe sinoa première puissance mondiale fa izao mbola tsy vita ny hazakazaka. Ie. Sady mba mizarazara vaovao ihany tsika a. Efa tena nanao fanamby mihitsy le praiminisitra frantsay vaovao, Bayrou zany hoe tena tsy maintsy hatsangana alohan'ny fony krismasy ity gouvernement ity. Dia hafa kely ny ry zareo aloha zany ity tamin'ity indray mitoraka ity ny fisehony a. Fa praiminisitra teo aloha anakiroa tafiditra ao anatin'le gouvernement ao lasa minisitra. Raha ohatra zao aty ny milaza an'izany ry za ady hevitra be zany, inona izany mirorona, inona zany? Manorona aloha izy e, inn efa praiminisitra ve dia hiverina minisitra indray? Hitanao le misy hoe ianao ve rangahy efa mba candidat présidentiel dia lasa manao candidat ben'ny tanàna, eh ohatran'izany zany raha ingahy Emmanuel Valls. Io koa tena mandehandeha be lery ingahy io a! Any France izy praiminisitra vetivety eo izy latsaka tary ananina ary tany Espagne izy moa zany sady manana zom-pirenena espagnol koa dia tany Espagne izy efa latsaka ben'ny tanàna koa tany Espagne tany dia verina indray izy lasa minisitra ao Frantsa zany zao Emmanuel Valls dia le ramatoa vao tsy ela akory ny praiminisitra tao le nijanona iny ramatoa Elisabeth Borne dia tafiditra ihany koa izy zany a isan'ny ao anatin'ny gouvernementan'ingahy Bayrou. Any France zany mba tsara ihany mba mizara an'izany vaovao zany satria natao amin'izany koa nge itony fandaharana itony e. Eo am-piandrasana ny vidin-javatra eny amin'ny Nosy Be sy ny manodidina eny. Aloha aloha Nosy Be manao ahoana ny vidin-javatra eny an-tanàna eny? Eh, ao daholo ny fakana entana amin'ny ankapobeny na ny grossiste na ny demi gros na ny mpaninjara. Mba misy ay ry Ambohitrimanjaka koa amin'ilay sampanana eo rehefa ohatran'izao ilay misy gisa. Eo, eh moa zany misy hoe isan'andro isan'andro fa rehefa ohatr'izao zany izy mba ohatran'ny hoe lapan'ny gisa e. Eh ery am sampanana Ambohitrimanjaka ery am digy izany dia zany eh! Le mandeha any koa aloha crime be aloha satria tena any embouteillage mamely moa ny mpilahatra vola ihany koa ny etsy andaniny etsy izany ao anatin'izany rehetra rehetra izany. Eh ny vidin-javatra dia le zavatra mitranga ohatran'izao dia ohatran'ny hoe ny mpivarotra izany hoe tena mba haka an'le le chiffre d'affaires ho vitaina ao anatin'ity andron'ny fety ity daholo le mandritry ny taona. Ny zavatra mahagaga an'ahy Bruto, tsiratsira tsy aritra, misy manko le hoe vrai sy vrai, ny THB hono misy hoe vrai dia misy hoe tsy vrai, ary mahagaga an'ahy fa na hatramina menaka mahagaga ara kay hono efa misy koa hoe vrai sy vrai amzao, misy mandefa someso mantsy an. Ka io io mitovy an'le hoe ty a fake dia ty tsy fake. Ty tsy fake eh. Ndao aloha hay mbola tsy eo izy. Lasa ndray ianao a dia. Inona ndray zao satria ry Ndriatiana ihany no mitaiza an'io zavatra io. Tamin'le fotoan'andro hoe izao a no. Tatitra tadidiko tsara ilay adihevitra nataon'ilay mpanao gazety niaraka tamin'ilay tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena iny tamin'ny andron'ilay 16 jolay tamin'ny herintaona izany io. Dia tena hoe aa iza aloha izany le source nareo amin'io fa indraindray ilay izy ny sao dia mba le fake fa le le tsy fake. Dia mifangaro eo le fake resahana io ve izany le hoe tsy izy le faux sa le fake le hoe facilité élargie de crédit. Efa mifangaro be koa mantsy le hoe samy fake daholo ny fahenoana ny sofina. Hoe inona ary ty? De hoe ah fake io. Mahatonga anah miteny an'izay mantsy misy an'le hoe le SRMV mamoaka de HMC, iza zany le vrai sy tsy vrai ny ceni Ka zao le mamoaka problème. ihany koa. De rehefa mamoaka ianao le avoakan'ny sasany de ianao mba mizara an'le izy mamoaka de lazain'olona fa fake le avoakanao. Nefa le izy le ty tsy navoaka ty tsy ny avoakanao. De lazainy manahirana be ange le izy ry ndreto iny e. Hoe ahoana zany ny hoe le avoakan'le anakiray eto zany no misy mizara amizay ko efa mivoaka io de mizara an'le izy any amin'ny any amin'ny réseaux sociaux. Ianao indray no mahita faisana fa lazaina fa nizara vaovao diso eh, dia manahirana be a! Courage Jean Luc. Miarahaba ary aloha e! Lasa ianao. Ah iny tena izy iny fa tsy fake iny numéro teo iny. Ie. Eh, raha vao misokatra ilay izy zany a, numéro tsy miafina dia tena izy. Fa raha vao manao numéro caché ianao dia fake ianao zay dia zay zany le tsy ifanarahana ao anatin'le fandehan'ny raharaha. Zay aloha dia mirary soa foana ary dia maniry ny tokantrano tsirairay malagasy mba hoe hanao anaty hanao fety ao anatin'ny filaminana fa zao a le zavatra mitranga ange le izy e. Le zavatra mitranga dia misy manao diversion zany mba tsy hifantohana amin'le problemana delestage sy rano. Ao ary ny antso aloha raha efa vonona ianao, miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Allô. Eny tompoko. Ya, faly miarahaba ry zalahy. Salama e. Ya, salama. Ahoana ny vidin'ny voron-kiloza? Sa, sa fa, sao dia efa misy manolo feon-kira indray ilay izy hoe allo. Allo, allo bebe zazao fotsiny e. Zaho aza toky mba tena tranga mba hitako omaly. Ery amin'ny kianjan'ny Maki dia fizarana an'le tsy haiko na inona io. 100 e, 100. Vary sa 100 sa inona. Filaharana zany zalahy efa angamba efa any amin'ny trois kilomètres. Fa angaha e, hum. Lasa dia ohatran'ny manaraka an'iny digue kely ohatran'ny vaovao kely le any iny aloha, mbola tsy any amin'ny digue le anankiray le taloha an. Eh, iny atao hoe boulevard. Digue fake. Boulevard Misy fake koa le digue io. Eh. Eh, ilay avy aty amin'ny ilany aty. Dia mihodina dia ohatran'ny milatsaka kely ery an-tanimbary kely zay. Rehefa tonga eo amin'ny kianjan'ny Makety ohatran'ny somary miakatra mamonjy an'ilay digue indray dia. Mihodina eo dia izay vao miditra ao anatiny ao. Fa zany ataoko hoe ny anareo koa aloha sitrapo e. Sao dia mieritreritra hoe tsy hoe azo zany dia himenomenona fa sitrapo. Reveo mantsy e! Io izy dia reveo ao. Zay le izy ampanantenana. Fa momba an'ity resaka fitoritoriana ity zany zao eto tena avy any Andrefan'Ambohijanahary iny dia mandalo eo amin'le hitanareo eo amin'le hôpital Sénat eo misy ohatran'le tsenan'ny commune, tsy haiko io na tsenan'ny commune na Petsahan'ny commune na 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 immobilier tsy fantatro fa maramila gendarme fotsiny no eo de mahagaga le izy a! Zay ve zany zao no tena asan'ireo olona ireo? Ary misy le fanontaniana apetrako de zay ve hiambina zavatra otran'izay foana ve misy zavatra tsy marina ary de atahorana hitroatra le olona de atao an'izay? Za mieritreritra ny tena ny tenin'ny SG ny tim mamaly a! Tena misy fahamarinany ihany ny azy an! Fa lasa tena tsy loatra ny absurdité an'ilay fanjakana no aseho an'ilay izy e! Dia tsy mety intsony ilay zavatra e, tsy mety ilay izy. Fa maninona hoa izy io tsy atao confrontation e? Ataovy ilay confrontation raha fa tena maresy ry Irmar, mitehaka izay. Rehefa maresy koa ny aty amin'ny ilany dia mba jerena mba mitehaka koa fa inona ary ny ilavana an'ilay PV raha vao tsy amin'ilay confrontation? Raha izay re to no tsy hisian'ny olana Dia ataovy a! Zay ry fanjakana mba ataovy io raha zay no tsy hisian'ny olona. Fa le izy lasa terena fotsiny hitelina menarana velona hoa le olona. De raha vao migoka eny le olona migobakoba de. Ie, io moa izany mety tonga amin'ilay hoe angamba hoy aho a, hoe ho hamafisina ny fitandroana ny filaminam-bahoaka amin'izao vanim-potoana ny fety izao. Mety izany ve ny antony ahitana an'ireny ataontsika hoe mpitandro filaminana eny amin'ny sakeli-dalana ny toby etsy eroa eto an-tampon-tanàna eto? Ny eto moa izany no ahitana betsaka an'ilay izy fa ny any amin'ny faritra any ange mba te hiaina an'izany koa e! Ny any amin'ny faritra izany mba te hiaina ilay tsy fandriampahalemana satria izao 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 raha hoe ireny le collecteur ireny raha vao hoe mananonanona dia olona hafa no tonga aloha any an-tanàna. Hoe ny tantsaha nahalafo vokatra betsabetsaka dia vao olona hafa no tonga aloha. Le mpivarotra indray no tara fodiana noho le inona filazan-dreny ry Niritiana? Jiolahy. Grave be nge le izy e, ndao aloha raisina ianao. Hum, miarahaba tompoko. Manao ahoana e? Miarahaba tompoko. Eh, miarahaba, aty amin'ilay roplanina amin'ny tanin'andro fotsiny ity. Ary nareo mifankatia mihitsy nareo dia tazanareo eo foana izy, tsy miala mihitsy nareo. Eny oa, eny oa, eny oa. Hum, manao ahoana ny any? Fa ny olona izany dia, eny e, atao hoe fety, fety izao ity, mahafinaritra ny fety fa naleon'ilay olona rangahy mifidy amin'i Barabasy e, izay no tena marina. Zay vao mankasitraka. Manao ahoana aloha le lalana le hitaomana tany ary aminareo ary fa nareo tonga de lasa vetivety mihitsy nareo a. Fa raha vao miverimberina iny Barabasy iny tsy maintsy misy hanao anarana olona an'izany ny zanany. Izy mety tsy hieritreritra hoe inona izany fa ohatran'ny anona kosa izany a. Iza anaran'ny zanakao? Barabasy. Izy tonga de zay. Iza ny ana-, misy ange tonga de ohatran'izany le fandehany rehefa iny e. Ohatran'ny izy izany tsy miasa saina amin'ny hoe inona ny tany ambadika an'izany tantara an'izany fa tonga de Ohatran'ny Barabasy zany ohatran'ny mety commercial ozy le olona. Andao sa tsisy? Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Manahoana? Ah mba akaiky hiresaka kely fotsiny amin'ity jiro tapatapaka lava ty. Zay zao mieritreritra hoe ny any aminareo milamina. Tsy haiko hoe vita ve ny fifidianana dia manao cinéma indray ry zalahy. Le rano hono Ohatran'ny miha ritra. makaleo be mahatofoka be le izy. Ko le rano hono miha ritra foana. Ie. Dia ny zay zao manomakomana sakafo amin'ny fety, jiro ara tapaka ko inona ny jus omaninao eo, jiro tapaka, tsy mandeha ny jiro, manao gateau ianao, jiro tsy mandeha, mahasosotra le izy e, mahasosotra fa dia zay dia mamoaka ny ato anatin'ny foko fotsiny aho fa rehefa tena tapahanareo izy io ry zalahy dia tapaho tanteraka fa aza ampifilafilaina ohatran'io ny olona. Alefa tsy alefa, alefa tsy alefa. Masosotra be. Eny e, dia mila mahery tsika fa neny neny. Omeko tsy meko rano na filaza azy a. Neny le hiran'ny tarika retika hoe te jiro tsy mandeha, telephone tapaka. Efa nihira an'izany efa fotoana lava fa i Kogara koa mbola nihira taty aoriana. Tapaka ny jiro, verina ny jiro, verina ny jiro. Dia mandeha. Ah mba asiana tsikitsiky ihany amin'ity andro androany ity fa sao dia gaga ianareo fa inona no nahazo an-dry zalahy ao amin'ny onjam-peo ao fa tsy izany mihitsy fa te hizara mba hoe tsikitsiky izay za tena mavesatra mitambesatra be mihitsy le izy a, tena tsapanay satria izay nge tena miaina an'izany e, misy le mpanapa-kevitra sy le anona ohatran'ireny nge tsy miaina an'le zavatra iainan'ny olona io e, de ahoana moa no iainany an'ilay izy, ko izy vao mandeha anatin'ny fiarakodiany a, fiarakodiany tsy mandre lavaka. Ny fiarakodiany tsy mahita ny ety ivelany satria efa filtreny. Izany hoe izay tiany ho hitan'ny maso ihany izany no afaka hitany fa izy tsy mahita an'ilay izy satria vitre fumée tena efa 100% mihitsy ilay ary ananona ary. Tsy miaina an'ilay fofona satria ny azy mbola sady tsy vitan'ny hoe climatisé mbola misy an'ny raha manimanitra be ao anatiny ao nefa ianao aty ivelany aty an. Vetivety eo anao dia voan'ny sery, mikohaka, tratran'io resaka humm, ndao aloha raisina ny antso manaraka e. Miarahaba e. Miarahaba tompoko. Mbola tsy vonona ianao? Tapaka avy any aminao aho dia tapaka ny jiro. Lasa nataontsika sangy kely mihitsy ny androany namana Bruto satria dia ao anatin'ny fety fety moa isika. Dia ahoana ary ndry aty? Nandao rangahy mba asiana hira kely indray dia manaraka doka rehefa avy eo sa manao ahoana? Vonona ve ianao e? Vonona ianao? Ndao za tsisy e. Araka izany firariantsoa izay alefan'ny Top Radio izay dia mba ho amin'ny isan-tokantrano no izany hoe krismasy fifaliana ho an'ny ankohonana ho an'ny mpianakavy. Ho an'ny ao an-tanàna ity Krismasy 2024 ity. Na dia eo ary ataontsika hoe olana sy zavatra mety mampifanolana eny anivon'ny fiaraha-monina dia hiravona izany. Izay no mba isan'ny hetaheta sy faniriana ihany koa dia hifampizarana. Mbola manana fotoana isika mbola ahafahana mifampizara eto amin'ireo ataontsika hoe vaovao samihafa eny anivon'ny toerana misy anao eny na any amin'ny toeram-piasana misy izany aloha mitana hoe zay ve ry Brito izany dia miasa izay na dia fety ary ny andro. Eh satria misy rehefa patron vahiny misy sasany tsy mankalaza an'izany krismasy izany dia misy sasany hoe miasa amin'io dia hafahafa ihany aloha satria raha ny tokony ho izy a dia manaja ny ataontsika hoe lalàna mifehy ny asa eto Madagasikara izay manao fandraharahana eto Madagasikara fandraharahana eto Madagasikara dia arak'izay raha ohatra indray moa izany hoe misy asa tanterahana hoe tena tsy maintsy ohatra hoe mpiandry raharaha indray resaka hafa ianao fitandroana ny filaminana ny any amin'ny mpamonjy voina Ny any amin'ny toeram-pahasalamana, eny kosa aloha izany dia asa tsy azo idivirana ireny fa tsy maintsy sahanina. izany dia efa misy ny lamina mifanaraka an'izany ao anatin'ilay izy na ny fanonerana ara-bola sy ny fotoana ihany koa mba hahafahana mitsahatra kely amin'ny asa izany. Izay aloha ny amin'izay ambangovangony fotsiny izany ao anatin'ilay izy fa betsaka koa izany mba hoe tena io rangahy tonga mba hoe zoma izany ity krismasy ity dia mba lavalava kely ilay week-end e! Eh, izany dia ketriketrika daholo mbola ho avy ilay fotoana. Satria amin'ny herintaona izao dia efa andro hafa indray ny hankalazana izany krismasy sy ny taona vaovao izany. Amin'ny heriny anio dia efa vaovao ny taona. Ary amin'ny heriny rahampitso, amin'ny heriny anio famaranana ny taona, dia efa misy efa mandeha hatrany amin'izany ny fandaharam-potoana ho an'ny fahafaha-manao fa ny ankamaroan'ny Malagasy izay ataontsika hoe miaina ao anatin'ny ambanin'ny fetran'ny fahantrana dia mbola ny anio no miantoka ny anio raha afaka hiatohana ary fa mety efa trosa ho amin'ny rahampitso ihany koa. Fa horaisina aloha ianao e! Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba ry zalahy. Salama e. Arahabaina aloha nareo nahatratra an'ity 24 décembre ity e. Ie, fifaliana foana. Niteny moa ianao teo hoe ajanona daholo ny zavatra rehetra rehetra izay problème. Itsika no mety miteny an'izany fa mbola misy ihany ireo tsy maty voalavo an-kibo mety mbola Misy zavatra tsy maty na dia atao hoe efa vaovao ary ny taona amin'ny herin'ny rahampitso araka ny teninao teo a. Dia manaraka izany eo amin'ilay resaka orinasa vahiny mampiasa andro fety. Ny tena marina izany fantany io zavatra io a. Ary eto ambonin'ny tany soa fa mety tsy hisy firenena tsy mankalaza an'izany andron'ny Mpamonjy izany raha tsy ny hoe boudhiste angaha. Fa na izany ary eto Madagasikara anie dia tokony mba hajaina ilay zavatra eto fa Raha itsika ve zao miasa any Chine ohatra de fetiny de tsy ho ankalazaintsika? Sarotra be zany. Ankoatr'izay mirary anareo rangaha mba ho tratry ny taona vaovao mahafinaritra ary ny irariana dia mba hitohizan'ny fandaharana na dia atao hoe misy ihany ary ny antsefatsefany eny ny tsindritsindry samihafa sy ny ohatrohatr'izany. Ankoatr'izay inona ny vaovao mba any aminareo indray aloha Za ary mbola saika hanontany anao hoe manao ahoana ny vidin-javatra hiatrehana an'ity fety ity, mba lazalazao rangahy hoe manao ahoana ny vary, ny siramamy, ny lafarina, ny menaka, mba ahoana eh. Tena miakatra e. Amin'izao koa moa izany ohatry ny tsisy intsony le le verification an'le fanjakana fa manao izay tiany atao daholo le mpivarotra rangahy ty androany ny vidin-javatra hafa, rahampitso ny vidin-javatra hafa dia samy manao izay tiany atao daholo le olona. Iny moa amin'ny fotoana ohatr'izao koa no tena fanararaotana. Fa raha mijery eny an-tsena eny ary zalahy dia tena ny ankamaroan'ny zavatra hitanay eny dia akoho dia vorona. Mila hifanisa amin'ny mpiantsena mihitsy dia hoy za ko hoe mba ahoana izany dia ho lany daholo ve itony zavatra amidin'ilay olona itony nefa raha ny fahafantarako an'ireny an, tsy an'ilay olona ireny fa mety etohana dia afaka averina ve izay tsy lany sa tonga dia tsy heno? Ary Izay mba partage kely ety aloha fa dia mirary soa indrindra dia Any aminareo, ela anie mbola hono tsara a, ny taona any aminareo vaovao aloha aza mbola mahafinaritra. miala aloha, aza mbola miala aloha fa misy manontany ry zalahy ato. Any aminareo ve hono misy hoe misy tsena mivarotra fahasambarana sy fahafinaretana fotsiny? Ahoana hoy ianao? Hoe mba misy tsena, misy tsena ve aty? Ato aho mivarotra fahasambarana. Io moa izany dia efa ny reve rehetra dia misy an'iny daholo e. Saika tanàn-dehibe. Izay mantsy ety Alasora ety amin'izao ka. Mandinika fa ny mpivarotra indray rangahy ity izao no betsaka noho ny mpividy e. Tena mpivarotra izao no betsaka. Ary amin'io ohatry ny hoe mifampiray loha ilay olona. Manontany anao eto amin'ny iray aho, izao ny vidiny, dia manontany koa anao amin'ny iray aho, dia mitovitovy daholo. Anao izany mba mampitaha hoe ary mba moramora fa tsisy izany e! Ny lafo ary ny misy rehefa miala amin'ilay tsena anankiray ianao. Eny ary e! Ndao ary! Dia mahereza daholo e! Dia amin'ny herintaona indray raha sitrapon'ny Tompo mbola velon'aina. Ka tsika amin'ny lakamisy dia efa eto indray fa angaha moa miala lavitra ange ilay izy. Eh! Eny Ankadindratombo izao mety mitombo ny isan'ny omby. Maty. Eh, mitombo isa ao anatin'ilay izy. Anisan'ny zavatra nahatsikaritra kely sy tsikaritsika ihany koa tao anatin'ny gazety tao hoe tafiakatra 150 tao anatin'ny taitra maraina izy iny ny vorontsiloza. Eh, ny vidiny. 150 ny vidiny izany izao tafiakatra. Firy kilao koa aloha izany ve nge mitovitovy amin'ilay vary iray kilao mahavita iray andro e? Sao dia ilay vorontsiloza amin'ilay ilay vorontsiloza lahy sa ilay vavy sa ilay karama iray volana izany. Efa ho karama iray volana izany raha ohatra ka ho an'ny. Ka izy koa ange mety ohatr'izao ry Danie e! Hoe ny eo an-tanàna mifanao plisy plisy dia tonga dia hoe fidiana ny anankiray izany dia ny antsasany eny ary dia ny antsasany ary. Mety dia tsy ahoana ry Tiana, mety efa tonga amin'izany koa ange ilay fandehany izao e. Hoe ity manao vorontsiloza antsasaky ny fefa andeha andoharana tonga dia mividy anankiray dia mizaraina fotsiny ilay izy rehefa avy eo dia ny sasany anareo dia ny sasany anay. Dia mba ohatran'ny hoe mividy anankiray izany ilay izy hein. Ny anah ny vodiny. Ein, hitanao izany. Dia izy mety rehefa vidiana ilay izy mety hoe tsika telolahy izany mividy dia mety hoe eo amin'ilay miady varotra i Ndriatiana miady varotra. Dia rehefa mitondra ny lisy dani zandriny dia liry mitondra ny lisy dia rehefa Mbola tsy hitanao ary zany hoe. Any aminay a no vonoina le izy. Mbola tsy hitanao ary zany namana Bruto hoe ampindramina fotsiny, ampindramina fotsiny atao eo akaikin'ny moto na eo amin'ny retrovier eo amin'ny pare-brise, alaina sary dia hoentina mampihorohoro fahantrana, mampitahotra fahantrana. Tandremo sao accident voron'olona. Dia mila averina tsara intact tsy miala ny volony zany fa ao anatiny daholo. Ka zany ange mitovy an'le hitanao le gazety e. Misy gazety a ampanofaina. Hoe izao zany tsy tena mividy gazety iray manontolo fa ohatra hoe raha gazety ataontsika hoe 500 na 600 ny vidin'ilay gazety dia mety hoe aty rangahy dia misy 200 dia mamaky izy dia manao en diagonale fotsiny eo izy dia miverina any amin'ilay mpivady dia mandeha dia mitango an'ilay vola fotsiny, ilay gazetin'olona tsy lafo fa ilay mpanao an'ilay izy mahazo vola ihany ery amin'ny tena fa hafa mihitsy ange ilay fihariana amin'izao ry zalahy. Mino moa mahatonga anah hiteny an'izany fa ilay zavatra tenenin'i Dany ohatran'ny mahatonga saina ihany ilay izy hoe mba hoe tena Dany izany koa afaka be mihitsy tonga dia vorontsiloza ray mihitsy ny an'i Lily bataille. Nefa style fotsiny ilay izy izany hoe Dia tonga dia tsy maintsy mba misy ka vao mahita an'iny koa tonga dia aloha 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 Dany hoe tratrao ve lahy amin'ny rehefa. Dia mbola mividy vorontsiloza avoaka aloha hay ilay izy kitapony fotsiny tononon'antitra izany ilay izy. Eny ary. Misy antso ity ah, miarahaba e. Andao e! Misaotra. Eny ary. Misaotra. Sarotsarotra miditra dia mampa mba mampirisika an'izay mbola tsy miditra dia mba miresaka Ary ianao izany e, ohatra eo. Mba mandraisa anjara, mi-insiste kely. Ohatran'ny efa any amin'ny trano. Efa any amin'ny. Hoe mirary fety sambatra, mirary, tsy mbola naheno mihitsy hoe mirary firenena sambatra. Ny firenena izany no irariana ho sambatra dia sambatra ho azy ilay fety karazany be dia be. Ilay fety dia tay fotsiny, fitaka izany izay, fa ny firenena no atao izay hahasambatra azy. Izay izany mba fanontaniana apetraka hoe inona no mahasambatra firenena? Dia ho tany sambatra ilay Madagasikaranay. Izay izany izy efa vita hira. Vita hira be dia be anie dia ho tany sambatra tokoa e, iny koa izao fitaka be, lany andro tsika mihira an'iny fa tsy. Oay, esaiko valiana kely le razoky any Ivato mba miresaka e. Barabasy. Le hoe le le hoe mahasambatra izy zany tsy ny fahabetsahan'ny mpivavaka na ny intelo minitra isak'alahady no mahasambatra firenena, tsy ny mahabetsaka fiangonana, lasa diso hevitra ny olona, ohatra zao le Jesosy mamonjy mifanompo tondro, raha raha iny jerena de ohatran'ny hoe tsy mamonjy Jesosy fa Jesosy mamonjy foana. Fa le olona no mandratsy endrika an'ilay izy. Ny mpanompo sampy ary ve mampiasa baiboly e? Mpanandro ary ve mampiasa baiboly dia mailo tsara zany tsika. Ny baiboly no vakiana, ampianarina ny ankizy fa aza maika mankany am-piangonana. Asaina mamaky baiboly ny olona dia ao ny boky teny fiainana, mahay an'io daholo raha vao mahay mamaky teny. Dia ao momba ny fianarana, momba ny fitadiavam-bola, momba ny tokantrano, momba ny firenena. Ao. Dia io ny appliquer-na dia ny olona antsika tsy mampihatra an'io. Zay. Dia lasa diso hevitra ny olona. Momba ny fomba malagasy sy ny fivavahana, raha mitovy an, dia tsara arahabaina soa arahaba tsara. Fa raha mifanohitra dia tsy maintsy misafidy tsika hoe iza. Dia fomban-drazana ve no tazomintsika sa le boky teny fiainana. Zay safidy ny fiainana. Raha mitovy moa dia arahabaina arahaba soa arahaba tsara. Zay fa dia mirary soa anareo rehetra rehetra amin'ny Adidy lehibe ny ataonareo chocolat na dia ohatr'izao ara dia mandoa foana. Ndao ary. Mirary soa e! Zay ngamba no hamintinana an'iny a. Mbola manana minitra vitsivitsy tsika mbola ahafahana mifanakalo sy mifampitafa eto a. Efa misy vonona sahady e? Ay, miarahaba tompoko. Eny tompoko. Allô. Manao ahoana e? Ahoana ry scandal? Efa hifarana ve rangahy ny taona dia mbola zany ihany no mandeha zany? Hitanareo fa le tsy le efa fa mividy le crédit mihitsy ny bus e. Ah, k'efa niova hatramin'ny anarany ange eh. Tsy kobonisika akamantsika mpikabary ty le message nalefako omaly, za nge no nandefa an'iny le mandehana any na lesy raha tsy tele fa tara fa tsy. Nefa ô rangahy ty e. Eny oa. Ary ohatran'ny misy chiffre kely foana aorianan'le resaka scandale sy ny karazany io. Fa ahoana indray ary mahatonga lesy? Numéro 13 mpitany Tamatave sao Ray zanaka Fanahy Masina trois zay kisaka ny trois 73 kilos. Ary sao dia mba hihemotra ny taona 2021 ary ady 23 ary ity taona ity raha Brito sy ry Sam aman'ny karazany. Hoe manao marche arrière kely aloha marche arrière kely. Avancé ozy radio hihemotra. Zay rangahy zalahy fa dia. Mirary fety sambatra daholo fa de tantarao ihany ny scandale. Aiza ela ny elako ny mpiasam-panjakana tsy nahazo afa-tsy akoho iray de menaka de vary 50 kapoaka. Tamin'ny andronay mbola niasa tamin'ny ministère zay garde corps mahazo iray kitapo, menaka roa, paty, macaroni, sardine. Zao tsisy n'inon'inona. Ka efa nampiomana ange izy hoe iray kilao an'ny olona dimy iray andro e. Dia efa ohatrohatran'izay zany le côte mandeha zany ao anatin'le izy zany a. Eh. Le sardine zao tokony nompiana de niteraka. Ah ino hoa? Zay. Eh. Le macaroni tokony hoe mba nambolena de mba navokatra e. Teo zay. Manao ohatran'ny trondro maina hono de hoe masona trondro maina de mahiritra ihany fa tsy mahita. Tsy mahita an'le fahantrana ve sa inona le ty. Misy mandefa message ato de tena manahirana mihitsy na mamaky azy ary. Eny ary e. E, ao anatin'ny tsiky sy fifaliana daholo izany rehetra rehetra izany Fa te hizara an'izay zay amin'ity androany ity mba manokana kely e, satria le hoe an de hoe zalahy koa ry androany tena ohatran'ny be tsy ady tsy miana ihany, zay ao ao ambadiky ny zavatra ataonay io tena tena sérieux be mihitsy le izy fa mba laroina kely an'io fa tena zay le izy e, de te hirary foana zay hoe tena mba hahavita an'ity taona ity a, mba hoe olona, ahoana moa filazan'le izy ry zalahy rehefa misy zavatra nanahirana hoe mba ho lasan'izay ny ratsy rehetra e. E ao le ratsy io zany fahoriana, tebitebin-tsaina, ny ady, ny rofy sy ny hoe alao rangaha mba ho lasa an'iny de aleo mba mba hoe fifaliana foana miaraka aminao. Iza ny hiran'iny ndray? I Samoela iny. Samoela? Samoela zany, zay le izy zany de tena hoe mba ho fifaliana foana zany rehefa mba ao ana sady mihitsy ange ny faniriana ao anatin'le izy. De mampahery an'ireo mpiandry raharaha amin'ity anio ity a. Ein, rehetra rehetra mihitsy n'aiza n'aiza satria fantatray. Sage femme rehetra Ein, rehetra, satria tena dokotera. betsaka koa mba maniry hoe tena mba hanao an'izany krismasy izany nefa noho ny antony samihafa dia zay moa ilay izy, mety tratran'ny tsy fahasalamana kely aloha, mety tena miditra garazy, hopitaly io resahana io zany, amin'ny noho ny anton'izany hoe tsy fahasalamana izany satria miakatra be koa ilay température amin'ny hafanana. Eeh dia tena betsaka ny tsy mahazaka an'io na ankizy na olon-dehibe indrindra fa ireo ataontsika hoe olona somary marefo izany, marefo ara-batana, ara-pahasalamana dia mana sarotrarotra kely. Manao ahoana any ambadika any? Miarahaba. Eh, mbola velona kely ry zalahy. Eny hoa. Eh, amin'le mikasika an'ity le madama numéro 7 e. Izy ity ve rangahy ity mbola fotoana propagande foana zao vao omaly aho nahita azy tamin'ny télé tao boriborintany fahadimy niaraka le solombavambahoaka tao mbola miakanjo volomboasary be. Ity ange sao tena efa tena sarotra tazona reto volomboasary ary hoa ty ramatoa ity le dikany e tena mieriry aho mijery azy rangahy ity. Ity ange raha ho lasa zany ny ao lapan'ny tanàna ao zany de tsy hiala amin'ny volomboasary mihitsy zany ny akanjo anaovany fa tena miha nijery anazy omaly tamin'ny télé tao. Ary le député koa tena efa matoky 100% anazy moa le fahefana de possible izy miteny hoe za ozy izy efa tsy miteny anao fa efa ben'ny tanàna anao fa ny marimaritra iraisana momba avy aty amin'ny tanàna aty amin'ny fotony izy ny anona zao saika tena efa lasan-dralahy ambongadiny mihitsy zany ny fanjakana rehetra rehetra matoa izy efa matoky tena efa manome zato isan-jaton'le madama zay mampatonga anah miteny hoe Le fanjakana zany mbô miangavy anle enina mirahalahy reo zany mbô hanampy anle tim raha hoe azo atao fa tena raha zao fika mandeha zao raha tim rery tsy hampioatra anreo zany a! Tena za mahita anzany mihitsy ka zay ry zalahy fa veloma nareo fa mirary mirary fety sambatra ho an'ny filohan'ny tia tanindrazana. Ngina ary e! Dia mirary soa ho anao ihany koa sy ny ankohonana ao anatin'izany. Ka mety mahatonga azy le manao akanjo iny aloha izany hoe mbola tsy mivoaka ofisialy koa nge le vokatra satria mbola ny tribunal administratif no tena mamoaka an'le vokatra ofisialy. Dia hoe mandrapaha aloha izany dia mbola mba miakanjo an'iny izy an satria raha ny tena izy tokoa nge rehefa tapitra ny fifidianana dia mijanona any am-baravarana izany le hoe politika fa ny raharaham-bahoaka amin'izay no atrehina fa io moa izany ny izay no mety fanirian'ny rehetra koa fa ho hita eo rehefa tena tokoa ny tokoa e! Fa mbola mandeha aloha izany izao amin'izao fotoana izao ny ataontsika hoe fitoriana amin'ireo requête maro samihafa alefa eny amin'ny fitsarana, ho tonga any amin'ny resaka confrontation des PV ihany koa ve satria izany no isan'ny tokony hamoaka ny fahamarinana ao anatin'ity satria betsaka ange ny resaka mandeha any anjorony any heno e, mikasika an'io resaka fifidianana tamin'ny toerana maro indrindra fa ny teto Antananarivo renivohitra io a, fa eo tsika mahita izy izany hoe anahoana satria eny anivon'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana na tribunal administratif moa ny raharaha amin'izao fotoana izao a, dia ho arahantsika eo satria ato anatin'ny herinandro dia Tsy maintsy ho hita eo izany ny didim-pitsarana avoaka satria ny voka-pifidianana na zavatra hafa dia didim-pitsarana no mamaritra an'izany rehetrarehetra izany. Ny zavatra misy ihany koa, ny zavatra tsapa ry Ndriatiana dia ohatran'ny somary nihena fatra. Ny voankazo natoraly tamin'ity saison ity. Tsy haiko na any aminareo aloha an. Letchi misy fa tsy toy ny isan-taona. Mahafantatra aho izao mpanao letchi rehefa vanim-potoana ohatran'izao. Izy amin'iny faritra Atsimo Atsinanana Vatovavy sy Fitovinany iny izany mitondra letchi miakatra aty Antananarivo. Rehefa campagne izy dia camion anankiray mihitsy, camion 6 tonnes ohatrohatran'izany no miakatra aty Antananarivo. Dia manatsoana izany ilay mpandraharaha io izany hoe fa ahoana e? Aiza nareo fa aiza ny letchi? F'enao ve ahoana hozy izy? K'iray taonina ary aho tsy hita. Dia mety ho taperin'ireo Fianarantsoa izay. Izay izany izao ilay zavatra mitranga. Dia tany amin'ny faritra atsimo, any amin'ny faritra atsinanana sy Analanjirofo izay isan'ny letchi miakatra isan-taona dia izay koa ilay izy hoe tena tsy nihena izany ny vokatra letchi tamin'ity taona ity. Hita teny an-tsena ihany io fahavitsiana io va. Dia ohatran'izany koa ny manga. Ny manga tsy hoe tsisy ny manga. Fa tsy mitovy isan-taona koa ny fiakaran'ny manga teto. Dia izany izany izao ohatran'ny hoe fambara inona daholo izany rehetra rehetra izany. Ndao aloha raisina aloha ity antso manaraka ity, tapaka izy. Eeh. Dia rehefa anontaniana koa ny any amin'ny zavatra hafa izany hoe ny jirofo sy ny sisa dia izany koa ny ahy ny heno amin'ireo tantsaha any amin'ny faritra Analanjirofo iny hoe tena hafahafa mihitsy ny fandehan'ny saison ange ny campagne hozy izy amin'ity indray mitoraka ity fa tena somary nisy fihenana. Mety ho vokatr'ilay toetr'andro ve ilay izy sa hoe inona no mahatonga an'izany an? De zay eh, ny vidin-javatra zany satria amin'ny faran'ny herinandro ity sy mankany amin'ny herinandro mitsidika io zany mety hisy hanomboka hirotsaka ny orana de efa be fanahiana koa ny olona zany amin'ny fiakaran'ny vidin'entana amin'le hoe vao mirotsaka ny orana. Ny charbon moa zany zao no tena ahiana eo anatrehan'ity délestage ity hoe tena hiakatra ny vidin'ny charbon satria tsy mety zay foana moa ny fanazavana hoe tena tsy afaka ny camion fa mamotaka be ny lalana de tsy tafiakatra ny charbon fa taraiky ihany. Dia na charbon efa stock teo tamin'ny herinandro ary vao latsaka ny orana dia miova am-pitoerana eo ilay vidiny ry ndry tena. Zay ilay izy. Mahagaga. Ohatrinona moa izao ny vidin'ny charbon raikitra? 3600. 3000 mahery. 3000 aloha tsy latsaka. Tsy latsaka ny 3000. Arakaraky ny halehiben'ny gony. Dia dia izany rehetra rehetra izany izany izao mitatao daholo ny vidim-bary. Ny vidim-bary moa izany dia fanazavana moa izany mandeha amin'ilay hoe ah ny tantsaha no tena mahazo tombony ange ilay fomba miakatra ny vary gasy ny vidiny e. Fa tena le ary amle mpanjifa koa le hoenti-manana anle izy ange ka tena ouay e! Manahoana ny fahasalaman'ny paosinao ry Ndriatiana? Ary ny poketra dia eko ny paosy ary tsy en forme ko poketra inona indray no andeha atao aloha raisina ity antso ity. Miarahaba e! Miverina kely Eny oa. Mba fanontaniana kely mipetraka hoe amin'ny mois de janvier 2025 io ve mba mety misy recrutement raha ohatra ka reo tsy an'asa be da be reo mba mitady asa zalahy? Mba fanontaniana kely apetraka izay satria manomboka hiakatra mantsy ny vidin-javatra amin'iny Tsisy fotoana raha mandinika nareo dia eo volana janvier février foana no miakatra ny karama eo miasa ny tanora tsy an'asa dia ohatran'ny raha izao ny fandinihana ohatran'ny any amin'ny mois de juin any indray angamba vao mety Mitandrakandra kely le olona hoe mba omeo asa kely any aloha e, mba omeo asa any zay ry Brito a! Le hozy le firariantsoan'le olona hoe mirary fety sambatra. Zay. Ny mahafinaritra ho any mba mety hisy fa ny fahasambarana zany raha eto Madagasikara aloha ohatra ny lavitry ny afo ny kitay ry zalahy a! Zay ve dia mazotoa e! Ndao ary! Aa, ny ny loi de finance aloha mi-prevoir recrutement ho an'ny fonctionnaire fa tsy mitovy amin'ny isan-taona ny habehany. Ny habetsany, ny habetsany moa izany, ny hamaroany eh. Tamin'ilay teo ilay enim-bolana farany teo dia hoe ny mpitandro ny filaminana no misy budget ho an'izany, tetibola ho amin'izany. Fa amin'ny 2025 efa mi-prevoir ihany ry zareo izany misy recrutement na misy mpampianatra ao, misy vitsivitsy, misy ana poste budgetaire hosokafana izany fa raha ny fahasahiranan'ny fanjakana amin'ny lafiny ara-bola aloha izany dia mbola tsy hay izay ho fanatanterahana an'ilay izy hoe araka ilay vinavina sa Mety mihena an'izany. Raha misy antso aloha dia ho raisina indray sao dia mba manana zavatra hafa ho resahana izy. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Eh. Allô? Eny tompoko. Ah, efa maheno anao izay a. Ouh, lasa ianao. Eh, efa misy antso hafa ary ambadika ary. Miarahaba tompoko. Allô. Manao ahoana e? Ya, ah miverina kely zalahy, saika adinoko teo ah. Saika hanao firarian-tsoa ho anareo mihitsy amin'ity faran'ny taona ity. Dia misaotra ny Top Radio mihitsy aloha fa nanao ny asanareo tena ny asanareo. Misaotra anareo rangahy Top Radio nahafahana naneho hevitra. Na na tsy mitovy ary ny hevitra tena mpiantso teto an, na teo amin'ny hevitsika dia nahafahana na nifanakalo hevitra, nahafahana nampita ny hafatra rehetra rehetra. Dia mamerina ny fisaorana be dia be ho anareo teknisianina, ho anareo mpanolotra, ho anareo mpanao gazety fa tena nahavita nareo ary dia irina foana mba irariana mba hitohy hatrany ity fanehoana hevitra ity fa nareo no tena radio tena afahana maneho hevitra na mitovy hevitra na tsy mitovy hevitra dia niditra teto daholo ary tsy nanavahana an'iza n'iza dia ny hitandro an'izay fahalalahana sy fanajana izay eto amin'ity radio ity ho an'ny mpihaino koa mba fanajana sy fahalalahana ohatran'izay no atao mba tsy hapotika an'ilay radio ifaneraserana. Zay zalahy fa dia mankasitraka dia samia fa tsy ny taona daholo. Ie dia mirary soa dia misaotra betsaka koa firy miezaka foana tsika manatsara e. Ary itsika le hoe misy le hoe démocratie directe dia miezaka ao amin'izany tsika dia mifampikolokolo, mifampitaiza dia mifampizara dia eo koa mifanitsy ao anatin'le izy fa ny miasa moa izany dia tandrifin'andraikitra le izy dia araka izany hoe mitondra ny anjara biriky tsika satria ity firenena iray le firenena mihitsy ange no tena mahatonga antsika manao an'izany io e. Hoe ahoana rangahy no tena mba mahasoa an'ity firenentsika ity ao anatin'le izy fa tsy hoe finiavana tena hoe hanao resabe sanatria. Humm efa vita koa nge ny fifidianana fa efa miverina amin'ny laoniny daholo zao re. Atao aloha raisina ny antso manaraka, miarahaba tompoko. Manao ahoana e? Ee, aty amin'ny aeroplanina amin'ny tany indray ny TA dia mametraka fisaonana betsaka ho anareo ry zalahy fa mahafinaritra, mahafinaritra dia mirary soa anareo rehetra sy ny ekipa rehetra izay rehetra rehetra eo. Zay fa mirary soa Président, zay. Andao ary e! Mankasitraka ho anao ihany koa dia mankasitraka ho an'ny ankohonana sy ny fianakaviana rehetra rehetra. Kopakopa-tanana ho anareo eny Ivato eny izay miaraka any, iza moa izany izao ilay mitarika amin'ny fifidianana any Ivato? I Penjy. Ah, i Penjy Randrianasoa. Mpanao gazety namana izy. Ein dia kopakopa-tanana ho anao, tsy hanavahana io a! Tsy hanavahana io fa mba hoe voateny fotsiny iny anaran'olona iny, tsy hoe finiavana dia hanina fa ho an'ny mponin'ny Ivato a, izay mandray antsika. Betsaka ny mponina any an-toerana mandray antsika amin'ny ora sy fotoana, tsy ny any ihany fa na any anaty fiarakodia izy, fa amin'ny toerana maro a, any amin'iny faritr'i Itasy, faritr'i Bongolava, any amin'ny faritr'i Analamanga moa mazava loatra izany hatrany amin'ny tapany avaratra amin'ny faritra Vakinakaratra dia mandray antsika. Any amin'ny toerana hafa lavitra koa moa izany amin'ny alalan'ny teknolojia dia mandray antsika ihany koa dia mahafinaritra any Mahajanga izao dia misy namana izay eh, ahoana? Efa efa hanoratra eo izy rehefa avy eo dia efa izay e! Hanohana fety. Dia efa mifarana ihany koa ny fotoana ialana tsiny ho an'ny antso izay tsy voaray satria io moa izany ilay hoe tsinjara ikombonana dia lasa ombiny maro havana. Misy ny tafiditra, misy ny tsy tafiditra, misy ny mahazo, misy ny tsy mahazo fa amin'ny ankapobeny aloha mba tafita ny hafatra. Isaorana antsika rehetra ary mirary soa ihany koa izany mba ho an'izay mankalaza dia mirary soa antsika rehetra. Mitandrema ihany ao anatin'ny sakafo sy ny zavatra sotroina izany fa fotoanany izao. Fotoanany izao dia mba mirary soa fa raha vao be loatra manko na ny sakafo hohanina aza dia mety hiteraka poizina ho an'ny vatana. Dia mirary soa betsaka tamin'ny firarian-tsoa fa raha vao Malagasy manko sy mifampirary soa dia mampivoraka be ny atidoha. Efa izany ihany koa ny hira rehefa mandeha moramora any ambadika any dia misaotra e! Any amin'ny lakamisy any indray tsika tafahoana angamba raha ny fahitako azy. Ie. Dia mirary soa dia eo am-pinaritra indray amin'ny alakamisy aho mirary fety finaritra manoloana ny fianakaviana rehetra rehetra. Mirary soa tompoko.